Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy efatra janoary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma dimy janoary 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano aterak'ilay andro ratsy Alvaro. Hahery na hahery be ny ranomasina ka ho telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra hahatratra efatra metatra indraindray any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana anio telo janoary hatramin'ny efatra janoary 2024 maraina. Mahazo filazana fampitandremana miloko mena araka izany ny morontsiraka Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka Atsimo Atsinanan'ny Nosy ka ho 40 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra 55 kilometatra isan'ora indraindray androany telo janoary. Toy izao ary ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra, miloko mena ho any Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Entanina araka izany ireo voakasik'ity fampitandremana ity mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy tandrifin-drahona vitsy ny any atsimon'i Sambava, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ny any avaratr'i Sambava ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray, hiovaova ny any an-kafa ka ho sivy kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hisy tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra ny manakaiky an'i Mahanoro. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo faingo roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hisy tandrifin-drahona vitsy ny any atsimon'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo telo metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, Anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo fito hatramin'ny iray metatra.